kita kapamay bangsa Yesus namin suat kaya kanta konten Israel arupana nagisa tupo Krishna pana na pamay sota Jesus yo amen ya mastu mana dolar tupo मस्त धावले
Dito mula tiyawa. Dari yung boka. Dari yung boka. Misaotratsika fiangonana amin'ny firaisan-tsaina mato raha tsy teo firaisan-tsaina atsika fiangonana tsy tanteraka zao zavatra ao ary misaotra amin'ny ray aman-dreny sy ramatoa mikarakara nanoro-hevitra betsaka satria araka maha olombelona rehefa jerena ny vola teo am-pelatanana misy banga dia niresaka tamin'ny ray aman-dreny paster hoe ahoana ny atao dia tsika ositra afaka mihemitra tsika ositra afaka mihemitra ary marina zany satria na nysoratra masina raha milaza hoe tsika tsy naman'izay mihemitra fa ny atsika dia miroso hatrany ary rehefa tena miraisaintsika dia Jesosy tsy maintsy manoro hevitra manao lalana ho atsika ka izay no isaorana atsika tsiraray avy
dia misaotratsika rehetrarehetra ny tompo hitabetsaka izy alolo lany rehetra le Andriamanitra manakaream-pahasoavana hoe hitantsika tsiraray avy dia misaotratsika samy hotehiriziny tompo atao amin'ny fiangonantsika dia zay ara mahazotomana. Ya, tsy hoe anampiko ny tenako fa tsisy madilana ho tetenana ny tenin'ny mpitarika sosialy teto amintsika kanefa na dia zany azy mbola tsy manginana eo anatin'ny fo raha ty teny tsy mety ny fo sy ny saina maha-olombelona raha tsy amin'eo fakasitrahana ho antsika rehetra zay niarana sakafo teto tamin'ity androany te. Ny fiara-misakafo tahaka izao dia tsy ho vitantsika matetika fa misaotra amin'ny tompo raha mavita an'izao ny raha mandeha indrora be indrindra isan-taona isika ka dia santatra ihany izy ity amin'ity taona vaovao ity fa raha mbola tsy tonga amin'ny tompo dia mbola isy raha mandeha alohan'ny faran'ny taona etaety zany. Ary niteniko tamin'ny voalohany hoe zay nampela tonga anatrehanao dia mba hoana amin'ny fifaliana sakafon'olona eo amin'ny 50 teo nieritreretinay vononona tamin'ity androany ity dia reny izy zay nalefa nay tena milonareo tsiraray avy nandalo kely taona tahako izy ny tenako tao tena nizarainy zareo adalàna ny zava-misy teo apango sy amitazako ao ka raha ohatra re tompo tsy navoky tsy nafapoanao dia raiso amin'ny fifaliana ny zavatra rehetra. Ro tsika itetanana ary mbola mariky ny firaisan-tsainatsika teka ray teka roa teka roa teka telo teka be dia be farany andro iteka ho an'ireo mikarakara rehetra atramreo mivesivesy zay ereo jiaby sotra dia lamba alamin tsara dia atao amin'ny plastika dia mila fa ho tonga tramonao avy nefa anao rety